Ho tantaraiko anareo androany ny nifankahitan'Ikotofetsy sy Mahakà. Indray andro hono, tafahoana Ikotofetsy sy Mahakà. Ikotofetsy nivimbina harona ary i Mahakà kosa nivimbina angady. Inona rangahy ity entinao anaty harona ity? Hoy i Mahakà. Reny akoho matavy izy ity, amidiko eny an-tsena. Hoy Ikotofetsy namaly azy. Ny ahy ity angady, vao notefeko, entiko amidy eny an-tsena ihany koa. Tena mba ilaiko ny angady. Hoy Ikotofetsy. Tena mba ilaiko koa ny reniakoho. Hoy i Mahakà. Dia nifanakalo entana izy roalahy, dia nisaraka teo. Ikotofetsy nianatsimo ary i Mahakà kosa nianavaratra. Faly Kotofetsy fa nahazo angady. Nisiotsiaka izy namonjy fodiana. Nieritreritra ny tompony azy tamin'ny takalo izay nataony izy. I Mahakà koa mailaka ery fa maika hahandro reniakoho matavy. Nandalo tanimboly ny lalan'i Kotofetsy ary fotoana nahavokaran'ny mangahazo tamin'izany. Avy hatrany izy dia nanapa-kevitra hiady fototra roa na telo. Aleo aloha ampiasaiko ity angady vaovao ity. Hoy Kotofetsy. Ho faly ny any an-trano fa sady mitondra sakafo aho no mitondra angady vaovao be. Hehehe! Vao natsatoka anefa ny angady dia tonga dia vaky. Teo vao hitany fa tanimanga no nanamboarana ity angady ity. Te hijokojoko aty Ikotofetsy sady nisafo nihomehy irery izy. Dia niverin-dalana izy hitady an'i Mahakà. I Mahakà kosa raha vao lasa lavidavitra dia niato kely nakaina teo am-bodihazo. Ahoana moa raha amidiko any an-tsena ity reny akoho matavy ity? Hoy izy. Za ve dia hivesatra an'ity indray hody any an-trano any? Aleo aloha tombanana ity izy hiaverana izay mety ho vidiny. Nosokafany ary ity harona. Nivoaka toy ny tsy teo ny goaika iray, nikopa-kelatra ary lasa nanidina. Very ny akoho matavy. Tsy nahomby ny tetika. Tapa-kevitra ry Mahakà fa hiverina hitady an'i Kotofetsy. Vao nifankahita izy roalahy, dia nitokelaka sady niloa-bava noho ny hafetsen'ny andaniny avy ary dia nanapa-kevitra izy roalahy fa ho mpinamana nanomboka teo. Angano angano, arira arira, izay.